Yo, yeah, salama tompoko, yeah, manasa anao e, yeah, anaraka vaovao e. Salama lama lama la, yeah, vaovao an-tsary, yeah, vaovao an-tsira, yeah, vaovao an-kira, tsy mitanila, manasa anao e. Salama ry vahoaka mpihinandoaka, nareo tia miditra, nareo tia mivoaka, salama nareo mpividy vary amin'ny kapoaka, na ireo mpanidy bara amina toaka. Miarahaba ireo kristianina koa, mino an'Andriamanitra, dadan'i Jesoa, zay efa lasa niakatra any an-danitra any ndray e, ndeha hanomana le toerana tena milay e. Mba ho eto any koa zay e, fa zay mba te hahita. Asa raha hanomboka ety an-tany ny paradisa Fa raha tianao hilamina ny tany sy ny fanjakana Na ampio vehivavy maromaro ao amin'ny fitondrana Asio renim-pianakaviana hitondra sy hitantana Mama ihany no tena mahay izay hahasoa an-janany Zava-poana anie izany fiainana izany Ka tsy tonga teto an-tany ianao raha tsy nivoaka avy any Ka enga anie nareo reny rehetra ho henika fitiavana tsy misy fetra Ary hanjaka amin'ity tany renintsika Ty ko arabaina tratry ny fetin'ny maman ty. Arovy reto zanakao ry neny na ireo efa mandeha na ireo mbola babena arovy amin'ny herisetra zay mety anjady aminy mba ahafahany miatrika ny hoaviny. Io volana jiona ho avy io ry mama Liza no ankalazana ny iray volan'ny ankizy anentanana antsika mba hiaro ny zony de manomana hetsika Ka maro ny ministeran'ny mponina. Fametrahana ny antenimieran'ny ankizy. Ataoko fa tsy tac quatre quatre aloha ty izy. Voalohany volana jiona ny lanonam-panokafana ao amin'ny gymnase Soavita Toamasina. Na ray volan'ny ankizy aza moa ny volana jiona dia tsy hoe amin'izay ihany no arovana ny zony fa isan'andro san'andro dia tsy maintsy tandroina. Aleo misoroka toy izay mamonjy voina. Ka arovy ny kilongantsika mama Onitiana. Ianao aloha no mama angataham-pitahiana Ataovy be zezika le tany anirina e Mba ho vaniko sambo be any aoriana e Ka dieny zao de fantaro Ny fiantohanao amin'ny assurance aro Efa hainao tsianjery le AVA Aro ny vahoaka ny tena dikany hoa Tsy anavahana sokajin'olona na fidiram-bola Fa ze mila fitsinjovana de raisiny daholo Sanatria misy fahafatesana na takaitra maharitra andoavan'ny renivola fa tsy ataony miaritra e! Isan-taona ohatra arivo ariary ny vola naloa ka sanatrian'izany hoe matin'ny aretina dia andoavana efatretsy ireo mana-manjo raha nanao le AVA ile matin'ny aretina fa kosa hitombo avo roa heny ny vola raha sanatria fahafatesana vokatry ny voina hoe lavelona mirary soa fa tsinjovy ihany sao tara fiantohana aro ny vahoaka assurance Aro. I mama Claudine koa mama anakiray. Ny lamosiny ve tsy efa malalay fa teo ambony fandriana ray volana mahery zay. Ka tsy efa manaikitra ve ny vay? Zany mantsy fa tapitra ny fe-potoana ka tsy afaka hijanona anaty hopitaly foana. Moa efa mba fety de mera moa e! Mitsangana atao fa zay zao no tena tsara atao cadeau e! Voalohany indrindra izy tokony nandalo Antanimora fa tsy hoe to de direct hopitaly akory. Olona tokony ho tanana noho zany refa tsaboina de tsy tokony any amin'ny sampana andoavam-bola. Ka zao zany de tokony hisy commission hitsangana handinika ny tokony hanaovana andramamany, asiana medecin chef ray avy ao Befelatanana, mpandidy roa de dokotera ray avy amin'ny fitsarana. Marina izy fa manana milliard mameno ny poketra fa rehefa tokony ho voafonja aloha dia mitovy amin'ny rehetra ny hopitaly tsy tokony hanome azy avantage fa mitovy amin'ny rehetra rehefa miditra garage doka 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 fiara e. Nitsotoky. Manao sary cadeau an'i Neny. Ary efa ato sahady kay fikarakarana rehetra an. Aza lamina daholo le sao mihiraka izy a. Ndry, tiako be nareo. Choisissez le plus beau cadeau pour votre maman. Telma Play, F1+, 4 chaînes avec sa Telma Watch. Rendez-vous en Telma Shop. Telma, numéro 1 des vrais cadeaux. Ahoana moa izany ny fandaminana? Mbola tsisy tokotaniny mihitsy. Ilay Rajao ange ka tsy nametraka na inona na inona e. Tsy kitay tsy vary maina. Aza mifanala baraka raly a! Zao dia zao! Mandany nareo mankany amin'ny assurance aro maka vola fa za nanao assurance AVA aro ny vahoaka. Dia nareo koa misorata anarana dia zao ho an'izay ho taranakareo. Zay! Veloma! Rajao! Soloy le bakiraro. Assurance AVA, tsinjovy dieny izao no avin'ny fianakavianao. Aro, miaina sy mihary, mandry ivon'ny vato. Ankizy voaaro amin'ny herisetra, afaka miatrika ny hoaviny. Ao anatin'ny fankalazana ny iray volan'ny ankizy 2017, ny Minisiteran'ny Mponina dia manomana hetsika maro ho fiarovana ny zon'ny ankizy. Fametrahana ny Antenimieran'ny ankizy, ahitana solontenan'ny ankizy malagasy isam-paritra. Voalohan'ny volana jiona, lanonana fanokafana ny iray volan'ny ankizy, ao amin'ny Gymnase Soavita Toamasina, ahitana fanolorana ireo ankizy voafantina hametraka ny Antenimieran'ny ankizy. Diaben'ny Kilonga Misaoma, rindran-kira sy lanonana ho an'ny ankizy iarahana amin'ny Momota. Ankizy voaaro amin'ny herisetra, afaka miatrika ny hoaviny. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, à domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Vaovao manaraka, lozam-piarakodia, asa zanaky ny maman'iza indray ity fiara tsara tarehy irony Mini Cooper no nifoaka olona teny Alarobia akaikin'ny stade, ny olona nandeha tongotra nitsotsotra avy any ary le fiara dia nidofotra tamin'ny poteau sy ireo olona misisin'arabe, fiara tsara tarehy fa moramora ihany rabe. Ka nandeha indray mantsy ny resabe hoe toa vao maika nanangatra hono le ramose Fa hoe olona ambony amle tsy azo atao nininona Natahotra valifaty zay de nandeha ny fanindrina Nilaza kosa ny polisy fa tsisy an'izany tsindry bokotra na hoe resaka salama zany Fa le sofera kosa ze nandeha mafy be loatra rehefa natao ny test de mamomamo toaka Roa aloha maty ny roa mbola tsaboina Nisy ray fanindiminy f'efa lasa nampodiana Le sofera namono olona kosa mbola nohazomina Le toaka sy hafainganam-pandeha hoa mba ampidinina Ny asan'ny polisy zandary tokony hamafisina fa tsy ny hanotra foana rehefa le hoe maka sisiny Be koa reo zandary anie tsy manara-dalàna ka ny zandarmaria zao efa hitondra fiovana Nilaza ny jeneraly Anthony Rakotoarison hoe hatramin'ny nanombohan'ity taona ity izao dia efa zandary fito no efa voatsoaka tamin'ny asany Mbola maro ny dossier ho avy koa ny anjaran'ny sasany Manararaom-pahefana, manao ratsy ara-dalàna Tsy miaro fa vao mainka mampatahotra ny ray tanàna Mba hatokisan'ny olona indray ny zandary no anton'izao fanesorana tsiparifary Ny asana zandary hono zany tsy business angalarana fananan'olona Coup de feu tsika ze mbola handoto ny endriky ny zandarimaria de voaroaka andana mintsy aloha mivarina ery Tsy akijery grade tsy akanisa kintana tompon'andraikitra ambony aza miala rehefa tsy izy e Ho tsara fitohizana raha tsara ny efa vita arovy ny vahoaka fa aza manome crise e Ary iza ndray mamany tony zaza tony e Fa mpanely tsaho be tsy vanona ry lerony e Inona ndray ny tsaho niely tamin'ity hoe nihotsaka hono ny tunnel ambany dia Ataovy ihany sao tratran'ny polisy manakorotana vahoaka manely tsaho be zay tsy izy Mama sao diso mihanta be zay zaza zay e Fa mba omeo kely ihany indraindray e Soa ihany, soa ihany, mbola tsisy mpampihorohoro ny eto an-tanàna Le mpanapoaka bomba sy ny tariny ireny e, misy aza moa izy ireny de manapoaka tena e Faty olona natsiravina, Manchester, tanàna iray izay any Angletera Nisy fampisehoana feno olona marobe, fampisehoana izay nataon'i Ariana Grande, artista vehivavy malaza amerikana, ankizivavy tanora nihazo ny tena fan, poaka ary ny bomba, ny fety efa nifarana, napoakan'i Abedi Salman, fa averiko ihany aza afangaro mihitsy ranona ny hoe terroriste sy hoe musulman, fa misy olona hafa mihitsy ny any anatiny any, samy manana ny fandraisany ny tenin'Andriamaniny. Yes e! Yes e ry mamy efa nataon'i dada dôly ve ny raharaha tao an-tanàna tsy hainay ny tsy hahatsiaro anareo kamboty any ho any aza manahy fa neny anie tsy aiza fa ato ihany ato ihany fa aza adinoina fa volan'ny teny malagasy koa ny volana jiona tandremo ihany ny teny na milay aza ny sary tena kanto io rehefa mahafehy azy tsara ny fikabary tenena tsara fa ny teny koa anie mivoatra e miaina ary miova manaraka toetr'andro anaty Vilany be ny fanatontoloana ny mandoatra e Fa gasy any loha ny tena be mpiteny isan'andro e Raha te hanampy anay e Alefaso MVola mhm mhm Raha toa ka hiantso anay e Manaova telma mora mhm mhm Amin'ny firy kay zao azafady e Amin'ny telma watsa sy fefany De raha hampiasa 4G 4G ty la mintsy atao e Ie. Misaotra tompoko, yeah. Misaotra anao e, yeah. Nanaraka vaovao e, yeah. Vaovao an-tsary, yeah. Vaovao an-tsira, yeah. Vaovao an-kira, tsy mitanila. Misaotra anao e, yeah.